amin'ny valora mahery telo ambin'ny folo minitra izao eto amin'ny logité ary miditra anatin'ny tapany faharoa isika izay ravetrany ny zanam-pandaharana zaza manontany. Tsara kokoa ny pôziny, matevina sy tsara kokoa ny fonosy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Araka nefa nambara taminao teo ary dia Iary Rapanoel no vahinin'ny ankizy tamin'ity takariva ity. Iary Rapanoel izay efa mpanazatra tao anatin'ny mpazaparaka ny fanarahantsika tamin'ireny mpazapa ireny mpihira ihany koa izy ary ndao arahana avy hatrany ary ny resadresaka ny fanaovany tamin'ireo ankizy ireo. Shmoel fito ambin'ny folo taona, saika anontany kely ako ohatra hoe ianao ve efa nisy fotoana namalakira dia azonao tantaraina ilay izy dia taiza le namalana anao hira izay? Valo taona efa nanao fahafarotana ny am-piangonana, tsisy mampianatra fa tsapako amin'izao fotsiny, dia efa azoko ny fandehan'ilay hoe mivalana sisy mivalana izany, tsy voatery hoe tsy mahainy mamalana, dia le izy izaho izany efa namalana e, efa namalana fa tsy tadidiko. Fa nihira be dia be foana teny dia mety mamalana foana iny fa tsy haiko. Priska, enina ambin'ny folo taona. Ny fanontaniako an'i Kotriary hoe inona ny bêtise efa nataon'i Kotriary tany am-pianarana hoe tena hoe nanamarika be an'i Kotriary? Izaho tany am-pianarana tena gafo foana, tena manao bêtise foana en permanence. Korotaniko daholo ny ankizy rehetrarehetra, tsy mipetraka fotsiny izany aho fa tsy maintsy manao bêtise foana. Dia ny anankiray tadidiko izay fotsiny tamin'izay ohatra nanany any an'ilay mpampianatra tamin'ny sixième mangambany, dia mitalao be tamin'ilay profe hoe oka moa aza mandeha any mamanay izany moa e, oka moa mba ten'Andriamanitra mizava loatra an'izany, indray mandeha any ohatra zay, fa nefa ny manao bêtise foana dia mifanany any amin'ilay mpampianatra dia samy viteny izany. Aro mbe folo taona, nisy zavatra natezitra ny Kotriary ve tamin'ny zavatra nataonay mpazapahaionga? Tsy manam-potoana hitezerana izany aho, tsy hitako hitezitra dia maninona, tsy hitako izay hitezerana, donc tsisy na olona ray na amin'ny olona be dia be na inona, mety hoe mampanao zavatra anareo aho na mitaky zavatra aminareo aho dia tsy manao nareo, dia tsy maintsy mody mampakapeo fotsiny aho. Fa tsisy antony hitezerako. Kristina ny anarako a, efatra ambin'ny folo taona. Mitovy an'ny fitondranao anay ve no fitondranao amin'ny zanako rehefa any an-trano na ohatraohatr'izay? Ohatrany hoe anao fitondrako anareo? Mampinaritra ve sady mahay mampianatra? Zay. Tena mitovy mihitsy. Ohatran'ny tena raisiko ohatran'ny zanako mihitsy nareo. De tiako ohatra ny zanako any an-trano, mitovy mihitsy. Ny anarako mianja 13 ans. Inona ny asan'ny Kotriary akoatrany hoe mikotre olona? Tokony lasa mpihira zao nampitehiny zava-maneno be, fa tsy nety tamiko izany, tsy nanana fahafahana na tsy nekeny vatako ny anao an'izany, dia lasa nirona tany amin'ny fampianarana aloha. Ny nampiasako tany izany le fahaizako mozika, dia lasa nanao kotsa, fa ny tena ny anarako tany am-pianarana mba hoe ho atao asa mandraraha, dia nianatra nanao trano, dia izay ny tena asako izany. Efa fito amby roapolo taona nanaovana an'izany asa izany aho zao, nanao trano, manomboka any amin'ny conception ka hatrany amin'ny famaranana ny trano, dia izay. Fa nefany aho mampianatra be dia be mihitsy koa aty ivelan'le asa andavanandro. Mampianatra be dia be aho, mampianatra mozika, mampianatra mihira, mikotse olona tsy amin'ny feo ihany fa mikotse amin'ny fiainana rehetrarehetra. Tsika dia fito ambin'ny folo taona.
Kaotra ve mbola manoratra hira amin'izao. Raha hoe hoan'ny olona te ho lasa mpihira dia inona ny aingam-pana avezany ny anorotanao an'ilay hira? Nanomboka tamin'izany 5 ambin'ny folo taona no nanoratra hira, fa tsy manoratra foana fa indraindray angamba raha be indrindra raha isan-taona ny hira vitako. Fa ny tena ataoko izao a, mampianatra olona mba hamorona na hira zany na zavatra be dibe ninninona mila famoronana daholo amin'ny fiainana, dia mampianatra na manoro lalana ny olona mba hamorona, satria raha te ho mpihira ny tsara indrindra ny fahitako azy a, dia ianao ny mamorona ny hiranao, satria ny atao hoe mihira dia mamoaka ny zavatra avy any anatinao. Dia hitako tsara kokoa raha le avy any anatinao mihitsy no avoaka zaraina amin'ny olona, fa tsy hoe ny avy any anatin'ny olon-kafa no zarainao amin'ny olon-kafa, dia lasa fandalovana fotsiny ianao zany. Dia afaka mamorona ho an'ny olona, fa ny tena tiako indrindra ampianariko mihitsy le olona zay lina zany, zay tena te anao mipiraka mila ny fanapiako, ampianariko mihitsy izy a amorona. Faniriana trezon ikotriara efa nira, dia inona ny tarika efa nisy any kotriara sa nandeha irery efa nira? Efa nanao tarika be dia be mihitsy aho, zay mbola kely dia efa nanao tarika tany Mahevatanana 12 ans teo aho, dia batera sady mpihira ny asako. Dia tany Mahevatanana koa izay manao tarika vakodrazana sy mpihira gasy ireny, mpively amponga ny asako dia mitendry akordeon. Dia avy eo a nianatra tany Tamatavy a, dia nisy tarika hoe tarika nofy izay nisy anay, dia mpively batterie ny asako tao anatin'ilay izy. Dia avy eo efa nisy tarika manao roka, manao variété, mampandia efa nampandia nandritra ny 10 taona mpandia. Dia tamitarika be dia be teto Antananarivo sy tany amin'ny faritany ihany koa, dia izy koa dia tarika mpanao vakodrazana ny tena be dia be nisy anahy. Dia avy eo nisy bon tamin'ny aloha lazaikany tarika tena nisy anahy niainako nandritra ny fotoana elabe sady tena natsangako tanteraka ny AVM, efa nisy nahianao zany AVM akapela daholo ny ataony, olona enina zay a, vehivavy anakiroa dia lehilahy anakefatra, dia mihira tsisy zava-maneno zay zany, dia efa tamin'ny taona 2000 tany zay nihira farany, zany hoe mbola tsisy teraka nareo. Inona kay ny talentany kotriara koatra ny mihira sy ny mitendry? Raha ny tokony izy a, ny artista dia mahay zavatra be dia be zay mifandraika amin'iny. Raha artista momba ny mozika izy a, dia mahay mihira izy, tokony mahay mihira izy, dia tokony mahay mitendry izy, ary tokony hainy daholo mitendry ny zavatra rehetrarehetra. Tokony mahay mandia izy, fandray daholo mantsy io, satria firafitry ny saina no firafitry ny saina sy fifandraisana zany amin'ny vatana, amin'ny fo, amin'ny vava, amin'ny ratsam-batana sy ndre zay zany le hoe talenta amin'ny zavakanto zany. Dia zavatra mikasika an'izay zany hitako hoe nananako daholo zany, na mihira na mamorona na mitendry zava-maneno rehetrarehetra tendreko daholo, zava-maneno rehetrarehetra ambonin'ny tany mbola kely a, dia efa namorona zava-maneno tavoangy ohatra nitendrena boritra manamboatra zava-maneno. Dikan'izay raha nareo zao mpihira zao nareo, tokony mora aminareo mihitsy ny mitendry a, mora aminareo ny mandia, fandray daholo tsinona le izy. Inona no atao aonareo zany hoe ny afantarana hoe efa professionnel ny olona anankiray hoe amin'ny resaka zavakanto ohatran'izany? Dikany hoe professionnel mantsy dia anaovana asa le taranja anankiray, ka rehefa anaovana asa le taranja anankiray a, dia tokony voafehy zany le izy, satria rehefa anaovana asa zany a dia andraisana tambiny, andraisana vola any amin'ny olona, dia tokony zavatra efa voafehy anao zany a no andraisanao any amin'ny olona. Dia randrafitry le izy eto a, rehefa mandray vola amin'le asa ianao a, dia efa professionnel zay. Dia dikan'izay a,
rehefa mahafe tsara raha pira ianao de tena mahafe tsara ny zavatra rehetra le taranja ho ataonao. Ohatra hoe raha manao interprétation anao de mahafe tonokira be dabe, mahafe hira be dabe, mahafe feoan'olona be dabe. De raha izay ianao efa afaka manao an'le izy ho asa de efa professionnel ianao zany. Raha ohatra ianao ka hiranihiranao a, raha efa maharesy lahatra mivarotra an'iny amin'ny olona de efa professionnel ianao zany. Inona akaiky antika na rahana raha te ho coachy ary araka te coach tokony taranja telo zany a, telo raha kely indrindra ny tokony fehezina raha anao coach. Tokony mahay mira ianao aloha zany, tsy voatery io pira, afaka pira ihany fa ny manahirana amin'ny hoe sady pira ianao ny coach tonga de voarefin'ny olona zany ny voanao en tant que coach, hoe ay zay zany ny fahaizanao de ohatran'izay zany ianao, zay fotsiny manahirana le tsotsy mety a. De za zany zao tsy nanao an'le asa, tsy nanao asana pira fa tena coach fotsiny mihitsy, ohatrany hoe coach ny mpanao baolina tsy miakatra ambony terrain mandaka baolina, de ohatran'izay a zany. De ny anankitelo a, tokony mahafehy an'le hira ianao, mahafehy mozika ianao, ny lafin'le mozika mihitsy zany amin'le mahalesona be dibe anazy. Tokony mahay mitendry zava-maneno ianao, farafaratsy ny ray zava-maneno misy noty miaraka, ohatra hoe clavier na gitara. De tokony manana sens de créativité ianao eo amin'ny arrangement. Le izy zany efa ny tsy lafin'ny mozika ihany ny anoanana ny ankizy na ny anoanana ny olona raha coach vocal, fa amin'ny lafin'ny maha olona an'le olona koa. Amin'ny raha ohatra fa mamoaka feo ianao, tsy mozika loatra zay fa fizika zay, de mila mahafehy an'izany zany ianao. Ahoana ny fomba atao a mba hatafavoaka tsara ny feo an'io olona io? Tran'izany zany coach iary ve efa hatrany mbola kely na nanieritreritra an'izany hoe anao coach zany? Tena efa olon-dehibe mihitsy aho vao lasa coach ho azy. Zay na tonga coach, tsy lasa pira de lasa nampianatra la de lasa coach. Ny zanako coach iary ve mety hoe ampanao coach iary pazapa? Tsy azo atao mihitsy. Afaka manao zavatra hafa izy fa tsy afaka manao mpazapa mihitsy izy, na coach mpazapa na jury mpazapa fotsiny ara, na tsy manao coach na tsy manao jury de tsy mety mihitsy hoe ampanaovako mpazapa izy. Fantatry ny olona foana izy hoe zanako de manahirana. Misy atao ve mahatonga volonao lava? Za mbola telo taona de efa lava volo, de lava volo foana tamin'ny fiainako. Tamin'izaho mitady vady ihany mifohy volo, de nony nahita vady a nahazo vady de nanalava volo indray. Eo amin'ny firy taona hoe coach no nanomboka nanao coach? Za aloha tany amin'ny fahadimy ambin'ny folo taona de efa nitarika choral. Raha ohatra hoe nitarika choral zany ny coach de coach zany. Fa ny tena hoe coach officiel nahazo diplôma sy ny sisa fo volana vitsivitsy zay. Fa nanao le asa efa ela be, efa polo taona de telopolo taona mahery. Nafinaritra ny tafatafa feno de feno ny fanaovan'ny ara-panoelona niaraka tamin'ireo ankizy. Ivadika zanam-pandarana afa isika hoy ianao. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires.
Mbola ao anatin'ny vanim-potoana ririny tsika ary manodidina izay indray ary ny fanontaniana ao anatin'io ianao. Ny faritry ny vatana tena mahareny atsika sy ny fiarovana izany ary no nanontaniana ny olona tamin'n'ity androany ity, ndao ary arahana ny valin'ny fanontanian'izy ireo. Amin'izao ririny izao, faritra aiza ny vatanao no tena mangatsiaka? Inona ny ataonao mba entina hiarovana azy? Lamosina, ny an'ny lamosina aloha zao no tena mangatsiaka. De ny entina miago azy zany de misotro rano be foana aloha hoe izay ny fanafodiny traingana indrindra. Ia. Misy vokany tsara? Ia, misy vokany le izy. Rano mangatsiaka fa tsy rano mafana. Ia. Ny tanana. Tanana de loa zany e. De ny arovana azy ny gatanana. Tena mangatsiaka aloha zany zao de ny lamosiny e. De ny entina anaovana anazy angamba ny ohatra hoe gotrana de manao akanjo mafana. Zay zao ny hitako hoe solution amin'ilay izy. Na inona moa ny azo atao fa dia manampy fitafiana ny azo atao moko, inona moa ny azo atao ankoatran'izay tsisy? Ny soroka ny tena mangatsiaka dia ny anatiny ihany loha fa ny manafana azy tsisy afa-tsy ny mikotrana ihany. Miazakazaka manao marathon isa maraina dia mafana. Ny tanana sy ny tare ihany koa ny anany lohako dia manao gantaonana dia manao satroka ba. Faritra manana zany eo amin'ny valahako. Efa mangatsiaka be anazy de eo amin'ny valahako eo tena misy zavatra mihetsiketsika mihitsiny. Inona ny ataonao re vao tena hoe mihetsiketsika be izay valahinao izay? Ny ataoko amin'izany zany de mampangotsaka rano de ino ny sotsoko isaky ny atsasakadiny. Amin'izao ririny izao zao fahatsapako azy aloha vatana ray manontolo e. Indrindraindrindra any amin'ny tongotra na manao bakiraro ary tena hita mbola tena hafa mihitsy ilay ririnina amin'izao. Ny ataoko moa zao de hitanao io zao mikapison be io so mahita tsaromana ny sofina ho any tena tsy zakako indraindray. Ny vatako rehetra rehetra aloha de mangatsiaka daholo de manao mafana fotsiny mba hiarovana an'izany. Insolite. Tsara le stylo a. Tsara ny paoziny a. Ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Ao Bangkok ao no entina aminao ato anatin'ity hafakely ity. Misy toeram-pisotroana kafe iray ao antoeranao antsoina hoe Café de la Morge. Tailandais iray no tompo-kevitra tamin'izay. Tanjona moa ny ampatsahivana ny olona fa misy fetrany fiainana eto an-tany. Dao arana avetrany. Mifandray amin'ny fahafatesana avokoa ny fitaovana rehetra hita ato amin'ity toeram-pisotroana kafe eto Bangkok ity. Mialohan'ny idirana ato izao dia asaina mijanona elaela ao anatina vatapaty ny olona iray. Mahazo fihenam-bidy ihany koa izy ireo amin'ny zava-pisotra orin'izay. Tanjona ny ahatonga saina ny olona manoloana ny fahafatesana. Teo aloha aho matahotra ny faty. Mandeha ho azy anefa ny fiatrehana izany amin'izao fotoana izao. Nomena anarana mifandray amin'ny lalam-piainana ihany koa ny zava-pisotro ato. Misy ny smoothie fahaterana, fahafatesana sy fahanterana ary fangiry firiana. Tailandais iray no tompo-kevitra tamin'izao. Araka ny nambaran'ny Andriamanitra i Bouddha, rehefa maty isika dia miala mivatana ny fanahy. Rehefa miala izay dia lasa ny ratsy rehetra. Tonga saina amin'izay ny tsirairay ary lasa manao ny tsara. Ny amaro ireo olona tonga mitsidika ny toerana tao anatin'izay telo volana mahery ny sokafan'ity toeram-pisotroana kafe eto Bangkok ity. Eny ary amarana antsika ny zanam-pandarana ny faminavinana mimety ho toetry ny andro. Takizao indray ary ny firafitry ny tontolo andro ny sabotsy faraika amby roapolo ny volana jolay raha ho any amin'iny tapiny avaratra iny no isantarantsika izany. Orana amin'ny tsitapitapy no andrafitra ny tontolo andro amin'ny ankapobeany any Tianasy Sava any amin'ny faritra Boeny kosa indray na any Sofia na ny Facebook na Melaka dia hatahataka izany koa ny fifandimbiasan'ny rahona sy masoandro no tena mandrafitra izay mety ho toetry ny andro izay any amin'ny lany antsinana indray.
indray dia orana mitsitapitapy rotsakorana no vinavinaina amin'ny ankapobeny ao anatin'izay tontolo andro ny sabotsy izay. Ary eto ampovoantany indray kosa dia somary isy ny oram-baratra any rotsakorana mihitsy moa zany any vakinakaratra orana mitsitapitapy eto analamanga sy anytasy ho fandimbiny raha onasomasoandro any bongolava raha any amin'ny faritany fianaratsondray ny latsinanana amin'ny fifaritra tany fianaratso dia olalovan'ny orana mitsitapitapy avokoa amin'ny ankapobeny sy raha any amin'ny atsimo indray ary dia ny anosy no izy ny orana mitsitapitapy ifandimbiny raha onasomasoandro amin'ny ankapobeny any amin'ny ireo faritra hafa menabe androy ary atsimo andrefana. Mamarana fotoana sika eto amin'ny logite isaoranay ianao niaraka taminay hatramin'ny farany mame fotoananao indray ao anatin'ny fampilalam-baovao ny sabotsy izao amin'ny fitora sasany hatrany toy hatrany nefa ny fandarana eto amin'ny dreamina koa dia aza misaraka aminay veloma tompoko veloma tompoko. Safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou manolotra anao ny logité. Paperline, le choix de votre succès. Helena spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly no fantenana toy ireo hanim-pitoloha ampanjaka. Mankafy ny spaghetti Helena eto ampijerena logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, miramirandava ny ankohonana. Total vous a présenté logité. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine dans le channel 2, logité.